Bon, atsika toujours a resaka état fédéral fo a, io tsy zay volaniko io, tsy ambelatsika fôtony tegna fa sahiragna rô, tegna fa sahiragna rô, obligé rô tsy maintsy mamôrôpôrogno, magnasary tsy haindreo ino resaka état fédéral, ataondreo sary tsy hay, ariandreo jerendreo, fôtony le problème-ny gasy bôka izy fa zatra avandesagna, avandesagna izy mino plus le vandy toy zay raha marigny, izy mino le vandy. Admettons président mivolagna aminazy amaray anao vangiako tomobily, hainy tsy azony igny, izy fa mivolagna: "Ah, za zegny vidian'ny président tomobily amaray, ah, za tsy maintsy hagnano e", azonareo zegny, or que raha tsy marigny. Za mamaly olo mivolagna fa zarizaregna Madagasikara resaka état fédéral. Azova aminareo mba nivolagna fa Madagasikara andeha zarizaregna izy koa mipetraka état fédéral zegny edy e, zegny pensendreo tout de suite, andeha zarizaregna Madagasikara izy koa atao état fédéral. Tokony mizaboka anareo, exemple Éthiopie, zarizaregna Éthiopie, États-Unis, zarizaregna États-Unis a, tsisy dikan'zay, tsisy raha zegny fo e. La Suisse, Canada, tsisy zarizaregna zegny, firenena araiky fo, araiky fo firenena, ary tsisy koa idiran'ny firenena hafa koa agnatiny ao. Zay boka volagniny administrateur civil, directeur na administrateur civil a, misy firenena koa agnatin'ny firenena azo mavolagna fa misy drapeau zegny araiky ty misy, c'est du n'importe quoi, tegna vraiment n'importe quoi, fa tsy haindreo raha volagnindreo. Volaniko zegny, ataondreo tous les moyens mila diabolisena zava ro administrateur civil magnano sary mivolagna: "Ah, tsy tsara état fédéral, tsy tsara", or que raha tseniky nataondreo fa hitandreo tsy tsara a, mais raha tsy tsara état central hitandreo io ndraiky ambela eo fo, raha koa tsy tsara boka ivoagna zala, raha koa tsy nampandroso firenena atsika tokony ivoagna, fa kaza diabolisena olo fa tsy manjary état fédéral, ampidriky adipoko, adipoko idriky eo izy koa état fédéral io tsy mipetraka, adipoko io tsy maintsy idriky izy koa état fédéral io tsy mipetraka, fotony za mahita fomban'olo jiaby fa vognon'olo resaka état fédéral io, tegna fa vognony izy koa tsy mipetraka état fédéral io, io nareo mahita adipoko marigny a, fa état fédéral io koa mipetraka, olo jiaby mipetraka tany misy izy a, olo jiaby karaha zay volako, karaha anao misy villa, volaniko aminao zegny, karaha anao misy villa, villanao, exemple villa tsy haiko, Villa Diego par exemple agnaran'ny villa io, ataontsika Villa Diego, azonao zegny, agnatin'ny chambre ao tsy dikany fa tsy Villa Diego ika agnatin'ny chambre ao izy, misy chambre io, ça restera toujours Villa Diego, ary agnarana nom de famille nareo, exemple Madagasikara io, toujours Madagasikara agnaran'ny villa io, tsisy raha zarizaregna zay, fa eo amizay sambolo magnamboatra futur anazy, andeha agnamboatra raha anao agnatin'ny chambre anao tsy mandeha volagna amy parent anao fa: "Ah, za mila agnamboatra raha amy chambre e", anao libre, ça veut dire tu es autonome, tu es autonome io, tsisy raha zarizaregna zegny, ary io tsisy mampiady foko zegny a. Zay moka zaho magnontany ino avianadipoko atsika koa agnapetraka état fédéral, volaniko ro amizay non tribalisme, ino aviany tribalisme anao agnapetraka état fédéral ke hainareo dikany tribalisme zay a? Donc anareo tsisy argument avandesanareo vahoaka, diabolisenareo, or que simple zay ny volaniko. Le problème amin'ny état fédéral ty, za mivolagna aminareo, je vous mets tous en garde, raha volaniko aminareo zegny, c'est du vécu, je vous mets tous en garde. Le problème, anao koa angala état fédéral io baka, soit izy ataonao moramora, soit pacifique. Pacifique zegny, olo mikoragna jiaby, ah zegny tsy mety e, zegny raha atao e, pacifique zegny, tu vois, samby mikoragna. Soit anao meloko, anao alainao par force, alainao par force a, fôtiny fa tsisy olo matoky politicien aby io ne, fôtiny politicien aby io reo tsy mila io, reo fa misy vola. Volaniko aminareo zegny, reo fa misy vola sitra, reo magnefa olo andeha agnapotiky Madagasikara, hiady, hifamony faty ro, angala pouvoir eo amizay, ampodindreo volandreo azonareo zegny atao hoe le reo politicien ireo tsy mijery vahoaka ane, reo tsy mijery vahoaka. Raha tadiavindreo ikorontana Madagasikara sitrany, mikorontagna Madagasikara zay koa tsy mahazo pouvoir aty, zegny agnatin'ny lohandreo ne. Ah, ils sont capables zegny amizay. Hitanareo reo karany jiaby aby io, reo mandeha magnamia vola, reo magnamia vola. Ah, atao tsy apetraka anareo état fédéral, ataova mikorontana tanàna ty a, ataova mikorontana tanàna ty, parce que izy koa mipetraka état fédéral zay koa very zegny amizay. Entiny tsisy idirany Merina andeha côtier zay. Zany efa mivolagna zegny fa rano fa ela, fa za fo mamaly le Merina mivolagna atsika io zegny, reo tsy maintsy valiako, c'est normal. A haiko Merina agnisan'ny victime resaka état central io, agnisan'ny victime. Ary état fédéral io tsisy andeha iadivatsika zegny amizay ny volaniko tao: état fédéral est égal à décentralisation achevée. Ça veut dire que décentralisation effective io, izy koa mipetraka tsara io, mipetraka tsara, tu vois, ary hain'olo jiaby décentralisation io normalement magnabiana varavarana amin'ny état fédéral io. Juste misy lalàna agnatin'ny constitution ao io fo abrogena, misy lalàna lalàna madinidiniky abrogena a, zay tsisy anja andeha idivatsika, ary tsisy zarizarena zay Madagasikara io, tsisy zarizarena Madagasikara zegny. Madagasikara nosy araiky a, ino andeha zarizarena izy juste parce que nagnapetraka état fédéral zegny? Administrateur civil mivolagna a, firenena agnatin'ny firenena. Vous rendez compte, boka ia nandeha l'école taia? Azafady, io tsy raha karaha ataony Africain aby io. Africain tsy raha état fédéral l'Afrique, c'est pas, ça veut pas dire, c'est un continent. Il confond un continent avec un firenena, confondeny direct. Ah non, agnatiny état fédéral ty e, voilà, province ty misy région, admettons, comment dire, province, raha jiaby mipetraka amy place, raha jiaby samby olo manana budget nazy, magnamboatra raha nazy. Je vais pas demander autorisation, par exemple, ah, agnamboatra lalana zegny ah, andeha angataka autorisation Antananarivo, ça met combien d'heures, ça met combien de temps, ça met combien de temps? Or que raha tokony vita malaky e, misy vola aminareo ia, ty volanay e, tu vois, raha jiaby contrôlena, atao audit jiaby a. Zay volako io, volako anareo resaka ivolana atao référendum, atao élection constitutionnelle, atao raha zegny concertation nationale ndray ataonareo zegny. Izy koa tsy mipetraka io Madagasikara io tsy androso. Volako aminareo zegny, atsika io hiady io fo, atsika tsy maintsy hiady io fo a. Tsy za tsy de Ravalomanana mipody, Ravalomanana koa mipody eo. Ireo olo mitaky état fédéral io, ireo tsy agneky azonareo zegny, ireo tsy agneky fôtony ireo fa agnatin'ny lohandreo fa zay navandraisanareo depuis des années et des années. Anareo nivolagna fa décentralisation izy ty, décentralisation misy carrément fa mipetraka ministre de décentralisation. Or que ino asan'ny ministre de décentralisation sur le terrain? Tsisy a, tsy hita asandreo. Simple ane zegny, ambila zanakanareo mandeha miasa, mitondra vola an, misy raha tsy mazava agnatin'ny villa io, au moins misy zanakanareo mahavita magnampy, magnamboatra lalagna e, an, misy tôly igny misy problème, tsy miambigny ah papa andeha amboariko tôly, non, an. Zay le volako, mais vous laiza mi diaboliser, zay le volako nidirany adipoka agnatin'ny lohanareo nampidirinareo zegny, nampidirinareo resaka racisme, ah borizano tsy mila etat federal eh, ah borizano, non c'est pas ça, rango fa ela nivolagno taminao, zay ne za mamaly, zegny amizay ataoko chinois contrefaçon rô, ah azafady aminareo comorien eh, anareo tsy tiandreo marigny, misy tsy mankatia anareo marigny. A! Tsy zany asainareo asaindreo fôtony za tsy comorien zegny tsisy idirako feky agnatin'ny com même vitinakahy ty tsy nandeha tamy Comore feky a! Ze voilà diaboliser-ndreo mila mamôripôrigny rô tu vois. Ha ino atokisanay fa anao zio tsy iraka la France azanahary e. Ah Zanahary e! Za ery karaha France e! Za mibabababa eto am Facebook eto, za koa niran'i la France, ah! Za nafodiko vavako, ataoko mission naka, azonareo zay? Ah! Mais raha ataoko eto magnabiagna mason'ny Malagasy, magnabiagna raha jiaby. Un moment donné, isaka ombiagna volaniko, afarany izy ty volaniko aminareo zegny, afarany, fôtony tsy agneky rô olo izy koa tsy hipetraka etat federal, za fa mivolagna aminareo zegny, eo fa tsisy olo agneky zegny e, au lieu que atsika hiady marigny, tsisy nipetraka agnabo la table, tout le monde va apporter ty solution e, fa marigny. Depuis des années antsika mivolagna décentralisation tsary napetraka antsika marigny fa apetsaka izy tsara tsara bekiny eo amizay tsika ma miditra amin'ny etat federal exemple zio colonel Mickaël mivolagna budget provincial ataovanareo 25 à 30%. E raha volagnin'ny ministre des finances ataova 12%. Vous vous rendez compte de ça? Vous vous rendez compte de ça? Zegny amizay za mivolagna aminareo isan'andro, ah anao ankilan'ny colonel Mickaël io bôka volagna aminazy izy misy pouvoir, colonel Mickaël tsary nivolagna fa izy pouvoir, il a toujours dit le pouvoir appartient au peuple, zegny amizay volagna non, c'est le peuple qui doit dire à colonel Mickaël zay besoin ty. Izy koa apesaka ny colonel ravagny ndreo, exemple adosiny ministre des finances zao. Direct anareo ambadika ao mivola ah dictateur igny. Ah ravagny ndreo raha jiaby, ah dictateur ty. Izy magnaraka lalàgna, le problème nareo zatra tamin'ny Andry Rajoely, Andry Rajoely mi-commande raha jiaby. Nareo zatra tamin'ny Andry Rajoely, ataoko ty ataon'Andry Rajoely agny ah, tsy amezako ty anareo da avy kovety, amezagna kovety, amezagna t-shirt anareo ravoravo. Ah. Ah. Io volaniko aminareo, io volaniko aminareo politicien aby io, io ennemi-tsika, io le système io voalohany ennemi-tsika, fa tsy asika tsy ambatsika eto andeha hiady, fagnasahasaha ato. Ah. Za tsy magnamia raison merina, za tsy magnamia raison côtier eto, samby diso atsika jiaby io, samby diso. Sasany magnasary tsy mahay raha ty volagninao igny, avadivadiky n'igny, avadivadiky. Fôtony fa tsisy argument rô resaka système centralisé, tsisy argument. Karakôry raha de defendeko système centralisé ty? Non, tsisy rô. Ino bilan système centralisé? Tsisy koa rô. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va diaboliser, atao sabotage, ataontsika sabotage izy ty. Za volagna aminareo zay, io colonel Mickaël io, rô miambigny fo anjongona io ne. Haindreo fa izy soit apetraka ny décentralisation effective marigny, za na izy koa fa décentralisation effective fa haiko agnatin'ny lohanakahy ato ne, haiko ho avy etat fédéral, haiko tsy maintsy ho avy etat fédéral. Za tsy mivolagna fa état décentralisation effectif mitovy état fédéral, non, za tsy mivolagna zay, fa izy koa fa napetraka io décentralisation effectif io, haiko fa ibiagna varavarana ny resaka apetrahana état fédéral, fa raha io tsy ataondreo, volaniko aminareo zegny, raha io tsy ataondreo zegny amizay olo fa hempaka niany nitrangana olo jiaby. Sambako nahita karaha ty, volaniko aminareo zegny, depuis za Madagasikara, même tamy Mojajoany, même tamy olo jiaby zay eo, hitanareo olo jiaby zao ny mihetsiky, tsy madiniky, tsy olobe, tsy mihetsiky, olo jiaby, chacun donne. Za va ry Paolo, tu vois, fa mihitsiky olo jiaby zay volan, ça prend des ampleurs zay volan. Avant que ça vienne dangereux, tokony mandinika amizay nareo politicien. Tsisy reny de rô resaka état fédéral io, ro tsisy reny a endreo, fa very, tegna very, tiforoka saotrindreo, tiandreo ataondreo tous les moyens. Donc ino ataondreo? Asesindreo le vahoaka madinika. Anareo miediva e, anareo miediva ah, ireo ty andeha hizarazara Madagasikara, manie mety edy vahoaka madiny, fôtony mosariky e, mosary mahazo 10 000 ariary, magnano edy, magnasasa olo amy Facebook, magnano edy a. Areo tsy mijery o politicien ireo, tsy mijery, volaniko aminareo zegny a. Exactement, l'état fédéral, on peut tout avoir, volaniko aminareo zegny. Zeny volaniko, voleza anareo mavandy ka za mivolagna fa andeha zarazaraigna nositsika ty zay, fa diso edy, tsisy olo volagna aminareo fa Madagasikara, exemple Diego eky fa tsy agnatin'ny Madagasikara. Non, on a un seul drapeau, président tsika raiky fô. Ino nandeha zarazaraigna amizay? Nandeha lekôla ia nareo? Fotony zay volagninareo fa zay bado zay, tsy manam-pahaizana zay, feignant. Nandeha lekôly taia nareo fa état fédéral égale division? A jusqu'à di anao président ny administrateur civil, anao masaky volagna firenena agnatin'ny firenena. Misy dika zay, misy parlement maro, misy député maro, misy ministre maro, c'est n'importe quoi. Ny vangianao taia diplômenao zegny edy, volaniko aminareo igny edy e, zegny e, volaniko aminareo, mila vérifienareo jiaby io resaka diplômendreo. Tsy possible en tant que président karaha io anao masaky mivolagna raha karaha zegny devant le monde entier, tsy possible. Tsy réfléchir anao raha impact andeha volagninao, tsy réfléchir firenena agnatin'ny firenena zegny dikany état fédéral amy lohanao io, zegny dikany état fédéral, sérieusement ah. Zay de volaniko atsika kazavoly, volaniko aminareo zegny, kazavoly miady zo mety efa atsika jiaby, volaniko aminareo zegny, io tsy vitan'ny colonel Michael Zaraiky io, tsy vitany, jamais de la vie io tsy vitany izy zaraiky, ary izy tsy andeha volagna hainao aetsika izy io. Izy koa colonel zio mivolagna état fédéral io, éliminer-ndreo, za volagna aminareo de izy io fo fa te éliminer-ndreo ke. Ah, za nde za zala, za tsy asitsiko aminareo fa maro raha nataon'ny colonel Michael, mais olo tsy magnaraka fôtony tsy nazarety le pouvoir io. Ireo ministre aby io misy tsy magnano asandreo, ireo député aby io misy tsy magnano asandreo, misy problème amizay à Madagascar, sasany vola la faute ny colonel Michael. Ah, io tsy la faute ny président fo. Exemple Macron, volaniko aminareo, zava adosondreo gouvernement jiaby reo, tsy mijery mihetsiky vahoaka, ravagna ty tsy koa fa tsy hagnano, fa colonel tsy andeha hivolagna va ah, soit Macron mivolagna ah, ravagna Assemblée nationale, tsy possible boka zegny. Tant atsika vahoaka tsy mivolagna ah, zay tsy mila e. La dernière fois anareo nivolagna ravagna Assemblée nationale, ravagna ny volainy. Gouvernement ravagna, gouvernement ny ravagny, ny gouvernement ny ravagny, gouvernement fa akosa misy ambady koa zavanareo. Voalohany Ravalomanana volana za mila équipe-naka koa agnatin'ny gouvernement ao, karaha io ny contre colonel Mikael. A izy koa tsy alainy colonel Mikael, misy olo mandeha mivolagna fa a raciste colonel Mikael, fa ny volagnin-dreo de fa misy ny volagna colonel Mikael tsy tia merina, or que za mandeha amy colonel Mikael, za tia merina hato. A zay ny volaniko, misy zalahy olo izy koa fa sahiragna, volaniko aminareo zay, ils vont faire n'importe quoi, ils vont dire n'importe quoi, mamoroporogno ro, mikapokapoko raha tsy haindreo. A zegny amizay, zegny teny gasy, zegny teny gasy ambany hevitsy igny, zegny teny gasy ro avandesina igny ro zatra volagniny hoe ah, amare anao maizako, je sais pas moi, villa, amare anao maizako haindreo, fa tsy azondreo zegny, haindreo fa tsy azondreo, fa mino ro anao ivolagna raha marigny, mivolagna fa e état central io tsy manjary zavanareo maso boka zo zavanareo, fa hitandreo maso zegny, fa hitandreo maso zegny, amare ro mivolagna: "Non, non, non, t'inquiète pas, cette fois-ci afaka mare izy ty, changer tsika." Matoky edy araiky, matoky edy gasy. Ah, Ravalomanana zegny hagnano changement izy ty, ah, mahazo décentralisation tsika, zegny edy nataon'Andry Rajoelina e, ataoko décentralisation, ataoko province autonome, na avy amy place io tsisy raha. Dans 5 ans koa avy koa raiky koa, ah, décentralisation zegny amizay fa abrogé ordonnance Ramanantsoa, tsisy papier ao nanoneloko io amizay ro mivolagna: "Ah, afakandro fa sary mikapokapoko, ah, la loi afakandro zegny." Fôtony haindreo fa misy écrit eky izy io baka, transparence amizay miboaka marary amindreo, ah, nataondreo izy ty, tsy maintsy appliquena amizay raha ty baka, fôtony fa agnatin'ny la loi tsy maintsy appliquena io amizay, mavozo reo jiaby reo teo zatra karaha io fo, diplôme vangivangiagna ry e, a poste amiamiagna olo karaha io, parce que c'est mon ami e, zanakare amiagnamiagna poste, plus c'est plus au mérite, hein. Zay ny problème à Madagascar ao, le poste n'est plus au mérite, le poste anao mahay re ihany anao nivanga poste ity. Exemple, directeur any douane mila magnamia 1 milliard, anao directeur any douane, normal izy koa agnatin'ny izy koa mahazo place io, normal izy magnano corruption agnapody vola anazy, c'est normal. Ah, normal anareo mahita, ah, police corrompu, normal, karaha mano polisy tsy ampy, karaha mambany, ah, voiture tsisy amindreo, nde tenue fo tsy manky amindreo, normal corruption. Fa izy koa natao égalisena olo jiaby io, volaniko aminareo zegny, tous les provinces même ro amizay magnano loi agnatin'ireo, misy loi fédérale koa boka, misy loi fédérale, ah, fôtony misy loi, admettons, on peut pas donner une loi, admettons, question concernant la pêche à Tananarive par exemple, azonareo zegny, ah, on peut pas donner parce que y a pas la mer par exemple, hein. Ah, on peut pas. Donc zay volaniko, volaiza atsika ankadalain'olo aby io e, sérieusement, olo aby io volaniko, le contrat tsika zay ny volaniko eto, tsisy dirany merina côtier zegny, za fa mivolagna aminareo, fôtony Antananarivo ao, volaniko aminareo, misy côtier koa tsy mankatia état fédéral, fôtony fa voky izao, fa nihina mbola tsy ampy zegny, izy magnano traître amizay izao ro mandefa message aminaka: "Ah, za côtier fa za tsy mila état fédéral, fôtony zay Antananarivo eto fa milamigny." Vous rendez compte, vous rendez compte de ça ke za tsy amaly izy zegny? Ah, izy koa boka tia nagnino izy tsy manonga Antananarivo aty karaha nataonay zegny, vavandreo ao, vavabendreo ao zegny, côtier mivolagna zegny zay fa eto Antananarivo raha jiaby fa eto, ah, zay fa mivangatragno zay fa tu vois, ambola karaha io fo izy ty, ataova état central ty fo fa mety aminay. Andre koa misy koa Merina ao a Diego Suarez mivolagna zay mila état fédéral, zay koa mila raha misy Antananarivo mila eto koa. Azonareo zegny a. Donc zay ny volaniko aminareo, atsika zala mila mitrangana. Ary za magnamia mise en garde anareo politicien io, volaniko anareo politicien aby io, izy koa tsy tianareo izy ty karaha Rwanda, volaniko zegny, mahaiza mikoragna anareo ne manampahaizana anareo, atao hoe manampahaizana anareo fa nitondra firenena anareo, fa nitondra firenena. De andao Marc Ravalomanana par exemple, anao nivolagna fa haiko erreur anakahy teto a, erreur-anao io ampodinay agnatin'ny publication-nay par exemple, zay vao traité tribalisme, tsy mankaty Ravalomanana, or que niboaka amy vavanao erreur nataonao izy répétenay ato. Tsy fankatiavanareo Marc Ravalomanana fo zegny a, olonao a, anao mivolagna erreur anao igny nindreo. Non, anareo tribalisme, anareo tsy tia Merina. Ino mba tsy atiavanay Merina gasy karaha zay ke? Ino tsy atiavanay ero a? Misy ny sasany fo tsy tia zay, jusqu'à zany mila changer ndreo nationalité zay. Le volaniko tsara nidiaviko Comore zegny, magna zeny amizay magnaraka edy olo jiaby magnaraka, ah, anao comorienne, mais tanao tu zay diabolisendreo raha io. Olo araiky nivolagna raha io, mino edy, mino vandy zay ny volagno malagasy, fa karaha io mila mino vandy raha marigny tsy tiandreo ero. Le sûr, ils sont persuadés za comorien, za légionnaire, ils sont persuadés, fôtony araiky nivolagna io légionnaire français io andeha mitamidika atsika eto zegny ampitrahana état fédéral io, irikany français izy araiky mivolagna izy direct fa mino olo jiaby zegny. Amizay volaniko izy koa reo fa mikapokapoko io, volaniko fa karaha io zegny amizay diabolisendreo exemple Dayako Faly, diabolisendreo colonel Michael resaka volamena. C'est comme ça, c'est comme ça, fitadiagna état fédéral fo zegny a. Justement atsika navita nampiala Andry Rajoely io, tsy maintsy vitatsika koa magnapetsaka état fédéral io. Za fa mivolagna aminareo, le seul iky mbola amitsika zio magnaraka raha zegny mila financement, mila marigny financement, fôtony ireo ambadika aby io, volaniko ireo ambadika ao, ireo politicien aby io ro voky nialitra igny, vola nialitra andreo igny andeha ifen'olo afendreo hagnano diabolisation zao, e karaha ny sasany magnaraka rô igny, au lieu que le karaha ny sasany misy financement, au lieu de financer par exemple l'état fédéral, parce que io tsy vita moramora karaha io, volaniko zegny, fôtony il faut pas faire l'hypocrisie, volaniko aminareo zegny, le patriotisme à Madagascar n'existe plus. Le patriotisme à Madagascar fa tsy miexiste ao, tsisy olo trangina. Exemple, za mandeha à Madagascar, za mipaye billet a, tsy possible araiky mivolagna fa za andeha Madagascar, za tsy azo raha, za tsy andeha agny e. Azonareo zegny misy mivolagna zegny a, ça n'existe plus le patriotisme à Madagascar. Zay volaniko resaka état fédéral io mila magnaboaka banderole, banderole il faut payer a, io tsy avy karaha io fô mila mihetsiky presque toutes les mois, toutes les semaines s'il faut, mila mivory olo, mila mivory, mila tokony misy radio koa atsika, mila tokony miinvente karaha ici ya Radio Freedom par exemple, fôtony misy ambanivolo tsisy connexion e, olo mitandregny radio, alefanao la musique ta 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 eo amizay vangonao émission resaka état fédéral, vangonao émission resaka état fédéral zay mahatsara état fédéral zay le volaniko aminareo, il faut que ce soit martothérapie drill, il faut que miditra agnatin'ny lohan'olo jiaby zegny. Le radio igny amizay mivolagna papa, magnano la musique izy, magnano culture izy, raha jiaby. À un moment donné mivolagna état fédéral. Pourquoi état fédéral? Kaza mety anareo afandraisandreo ah, kaza mety fôtony Madagasikara depuis indépendance atsika amin'ny état central ty fo tsisy vokatra anazony Madagasikara ah, miprofite ao ro Antananarivo ao fo, tsy miprofite gasy jiaby. Zegny tsy tiandreo ro mivolagna atsika zarazara Madagasikara. Reo tsy tia izarazara volany Madagasikara, mila ro ireo zaraiky fo mihina azonareo zay. Zegny amizay volagnindreo anareo izarazara Madagasikara, fôtony tsy tia andeha izarazara vola. Zava ministre de finance fa tsy tia ny ministre de finance andeha izarazara vola à égalité dans toutes les provinces, tsy mety aminazy igny. Jusqu'à zio fa misy olo mavozo mivolagna i colonel Michael tsy tokony mitandatsika prochaine élection anareo zegny oraky izy nangataka 2 ans reo fa mavozo indreo fa colonel Michael koa pousseny colonel Michael mataony tsara zo io. Volaniko aminareo, fifidianana io tsisy direct, tout de suite izy elio. Zegny amizay misy sabotage tanareo zany, gendarme mamono olo jiaby io, tatatata io, sabotage io, sabotage karaha io ro mivolagna fa insécurité ataon'ny colonel Michael, tout ça. Volaniko aminareo, ça s'appelle du sabotage ah. Justement boka andreo ah, raciste, raciste ah. Donc zay ny volaniko aminareo, mila atao radio fôtony Facebook, olo jiaby tsy mizaha Facebook, tsy tout le monde n'a pas les moyens de Facebook, tout le monde tsisy moyen réseaux sociaux atsika. Même ambanivolo hitanareo reo mitandregny radio zao ty, presque olo jiaby misy radio ah, satellite vangonao relais en tant que transmetteur. Za mivolagna zegny aminareo ah, ataonao relais ah, boka Antananarivo izy mandeha, exemple ah, Manja, Ambilobe, Fort Dauphin jiaby misy relais ah, radio FM ah, ataonao exemple radio de refondation par exemple, amezanareo titre radio de refondation, ampianarigny de fa anao mivolagna resaka politique, ampianarinao olo ne mitandregny agny. Misy olo zao tsy mahay azovy président de fondation ambanivola aby io, tsy haindreo fo e. Misy sasany tsy mahay est-ce que niova Madagasikara, tsisy ah, il vit bien zay ny Andry Rajoelina, il vit bien avec 100 dollars, 100 euros ambanivolo, il mange un peu de zébu volagniny ah. Tout ça parce que tsy amiagna moyen olo jiaby mitandregny. Tokony volagna ah, fa miexiste koa ny internet eto e. Misy olo ambanivolo tsy haindreo faky internet zegny, pas de réseau, mila amy réseau, mila mandeha agnabony bongo, tsy haiko magnino eo amy téléphone. Contrairement radio satellitaire io, volaniko FM, paf, olo mitandregny ah, olo mitandregny tout simplement zegny. Vola io tsisy edivantsika zegny, adoso agnatin'ny lohanareo fa Madagasikara izy koa état fédéral andeha zarazaraigna, adoso agnatin'ny lohanareo fa diso, diso, vraiment diso anareo, tsy argument igny. Adoso agnatin'ny alohanareo fa Madagasikara misy firenena agnatin'ny Madagasikara, tsy continent io. Madagascar, c'est une île, c'est une île Madagascar ah. Madagascar restera Madagascar, tu vois. Il y aura pas République de Madagascar du Nord, République Madagascar du Sud, tsy karaha zegny, tsy karaha zegny, tu vois. Io volagno karaha villa, karaha villa io, agnarana villa io, exemple Diego ah, nom de famille ndreo, exemple tiako azovy, tu vois. Agnatinao amizay misy six chambres amiagna, comment dire ça, il faut donner de l'autonomie aux enfants ah. Ny anty karaha mbola zazamena atsika, karaha mbola zazamena atsika de ny volagno bientôt andeha WC mila mangala autorisation Antananarivo. Eh oui ah. Zay boka tiandreo centralisme io. Magnano raha hely anao, agnamboatra cabinet hely, mila mangataka autorisation Antananarivo. A io amizay tsisy io, tsisy idirany jalousie eky amizay io, tsisy idirany jalousie, tsisy eky mivolagna fa ah, anareo Tananarivo au moins atsika. Ah, Diego zay mila hôpital e, zay mila hôpital a Diego Suarez. Ok, ndao zava anareo investisseur agny, ino raha manky aminareo ty? Raha manky aminay e ty, raha manky aminay, école, université, tsy haiko ino. Zay ny volaniko aminareo, normalement d'ici mercredi izy koa vo signature investisseur io, izy koa tsy sakanareo ministre aby io, université ny Diego mandeha, izy koa tsy sakanareo ministre aby io. A olo magnamboatra aéroport jiaby, magnamboatra aéroport en Afrique, magnaboatra raha jiaby, même en Europe ireo nde hagnano investissement agny. A presque 1 milliard agnamboatra université reo à Tamatave, agnamboatra à Diego Suarez. Un peu, il y a quatre universités, ils ont déjà vola fa io juste magnano signature MOU là, vita signature io, amaizandreo izy contrat izy fa manomboka asanazy, fa manomboka asanazy izy zegny koa. Izy koa atsika tagnatin'ny état fédéral, tout de suite tadiego fa vita, fa vita. A zegny amizay miady zay hitanareo io, que ce soit passeport pareil, que ce soit passeport pareil. Zay ny volaniko, matoky nareo fa tsy colonel Michael, volaniko aminareo zay hagnano sabotage amy raha io. Io tsy colonel Michael raha jiaby, volaniko aminareo fa miamby olo hagnano investissement io izy io fa Taninarivo ao. Est-ce qu'ils vont signer io? C'est notre question. Le problème boka atsika malagasy fa zatra igny amiagna avance, amiagna avance. A za hitondra 3 à 1 milliard volagnin'olo ty le ambadiko ao araiky mivolagna e, anao miezaka 1 million, ameza contrat io, ameza contrat io. A anao miezaka 1 million, araiky io mangala 1 million edy, alainy 1 million. Vous rendez compte? Même tsy amboarigny amizay université, fôtony araiky ty mivolagna: za tsy agnamianareo vola, fa za tsy agnamianareo vola, fa za agnamianareo infrastructure. Exemple, za agnamianareo quatre université volagny. Araiky ty mila vola, fôtony volagny ngiahy ty: za resaka sosialy ninaka, za miasa sosialy sitrany, za magnamboatra école toy zay agnamianareo vola volagny, a sitrany za agnamianareo école volagny, sitrany za agnamianareo resaka kit de carte d'identité volagny, toy zay za agnamianareo vola. A en fait Madagasikara tsy tia raha koa honnête, raha koa transparence, raha koa tsy tiany Madagasikara fa zatra karaha zegny ro. Ah, justement mon frère, justement. Ah, juste, marigny raha volagninareo jiaby zegny, marigny raha volagninareo jiaby. Ya, tout ce que vous dites là, vous avez raison, mais zay ny volaniko, atsika mila miady, atsika mila miady io, atsika mila miady. Zay ny volaniko, investisseur aby io rô baka Tanzanie, Zimbabwe, baka Zimbabwe rô ireo nivolagna: zay tsy agnamenareo vola amireo technicien aby io, fa zay agnamboatra volagny université nareo ny Diego par exemple. Fôtony za niaraka tamindreo tao, za agnamboatra Diego, normal za olo baka Diego, je sais pas Elena. Za amizay nivolagna amboarany Diego, amboarany Tamatave, peut-être il y a d'autres marchés tokony agnamezagna Tananarivo, tsisy problème amezagna Tananarivo zegny. Mais haiko fa agnatinao, d'après mes les renseignements, misy entre misy investisseur hafa koa nivolagna fa anao amezanay 1 million d'euros, ameza za marché io. A or que arety nivolagna ameza za marché io amboariko, on a une enveloppe de 300 millions d'euros, de dollars, 300 millions de dollars, on est prêt même amare volagny namezanareo za contrat zay fa magnamboatra université nareo Diego io. Amizay tsika miamby ministre, za fa nandefa message tamy ministre nahazonao MOU igny, alefasa volagny fa nalefako reo, fa nahazo invitation, miambigny signature tout simplement. J'espère que cette fois-ci ça va aller. Même colonel mivolagna aza la mbola tsy vita fo raha zegny resaka passeport a, dikan'zegny il fait confiance au ministre. Mais il y a des ministres qui font n'importe quoi, il y a des ministres qui font n'importe quoi. Zegny amizay zay niany mivolagna resaka état fédéral, anareo mivolagna fa zay andeha hizarazara Madagasikara, jusqu'à président ny administère civile masaky mivolagna fa firenena agnatin'ny firenena tsy agneky, firenena agnatin'ny firenena zegny ataony de état fédéral nazy. Dikan'zay tsy possible misy président koa ao misy, c'est n'importe quoi. Zay volaniko azafady, taia nazahoagna le diplôme? Je me pose la question. Za tsy agnambanimbany fianaragna ao Madagasikara, misy gasy volaniko aminareo manam-pahaizana, tegna manam-pahaizana. Exemple, frère anaka nianatra ta Madagasikara jusqu'à izy nandeha tany France, il était le premier, maintenant il est ingénieur à SNCF. Il est ingénieur SNCF parce que on lui a donné l'égalité des chances, on lui a donné. Zeny volaniko, tsy za tsy tia, à contre cœur volaniko za nandeha en France, mais za koa tsy nandeha en France, possible za zy io na fa naty fa rano fa ela. Zegny amizay volaniko aminareo, matoa za mivolagna azy io niany ty, j'ai quelques devoirs à donner à Madagascar volaniko zay. La France a dit: ouvre les yeux, va dans les horizons, regarde. Anao koa fa nahita basa amizay natoa za tsy nivony eny, or que za mivolagna aminareo zay, maro mission nataoko, maro mission nataoko ary mafaty misy namako tsy jusqu'à zio tsy nipody maty io. La chance igny zegny amizay matoa za zio mivolagna aminareo e, les gars, sokafa masonareo fa za ty nandeha tagny volaniko, maro raha manjary, que ce soit en France, que ce soit en Allemagne, que ce soit à Los Angeles, que ce soit au Québec, que ce soit à Tahiti, que ce soit maro raha manjary volaniko, fa alô changer-tsika Madagasikara. Zegny fo le raha tadiaviko, zegny fo le raha ataotsika koa karaha zegny koa Maurice. Zavanareo Maurice a nizarazaraigna Maurice, Maurice tsy nizarazaraigna, Maurice tsy nizarazaraigna. Nagnino Maurice mandroso? Nagnino Seychelles mandroso? Pourtant c'est tout petit, minuscule, minuscule, na ireo mavita ke ntsika tsy vita. Tsy possible zay. Zay ny volaniko, mifoaza, mifoaza atsika vahoaka malagasy volaniko aminareo. Zay ny volaniko, raha zay andeha volaniko amin'ny olo bangany financement zay agnabiana resaka radio FM io, radio FM io atao par satellite volaniko aminareo zay. On va mettre des antennes un peu partout comme ça, au plus fond de la brousse, les gens ils vont comprendre qu'est-ce que l'état fédéral. Ireo tsy magnaraka volagna sasany, état fédéral égale division, état fédéral égale tribalisme, état fédéral égale racisme. Zegny indreo boka ireo amizay tsy raha mahavoavaly misy etsika agnatin'ny compte fake reo. Zay le volan fa maro volaniko aminareo zegny. Franchement, je me rendais même pas compte que gasy misy intéressé karaha ty. Za teo des fois za un peu contre Paolo. Paolo zio niboaka misy olo mahay lalàgna magnano vidéo, partageko nazavainy tsara. Nazavainy tsara ino resaka état fédéral. Fôtony sasany azavainareo tsara bôka état fédéral io an, io tsy azavainareo tsara bôka zegny amizay zay tsy mahay. Non, tsy raha nareo tsy mahay, arianareo jerinareo, arianareo jerinareo. Izy koa nareo tsy mahay bôka tsy tokony mivolagna fa ampiditra boky izy ty. Tsy tokony mivolagna zegny bôka anareo, tokony mivolagna ah ino ah fa mivolagna Fabre e, fa mivolagna Zokibe e, fa mivolagna Percy e, fa mivolagna Freeman e, fa mivolagna, fa maro olo mivolagna, fa maro magnazava samby olo. Ary état fédéral io, volaniko aminareo, tsy voatery fa izy mitovy amy la Suisse, soit mitovy amy Belgique, soit mitovy amin'ny Américain. Na atsika magnamia koa ino tsika a, atsika koa magnamia. Tout simplement ataovanareo essai boka, ataovanareo essai, ataovanareo fa Diego Suarez agny apetraka anay état fédéral zay iza karakory androso va tsy androso. Si vous avez de bonne foi, si vous voulez un changement, par exemple, vous avez la bonne foi, essayenareo boka. Nataonareo tsy miessaye io, dikan'zegny vous avez pas la bonne foi, vous avez agnatin'ny lohanareo zegny tsy tia ampandroso Madagasikara anareo, tsy tia ampandroso. Eko raha anareo magnefa olo, volaniko zegny renseignement naka eko, anareo Antananarivo ao magnefa olo tsy mankatia état fédéral io, maro anareo. Comme par hasard anareo mpagnano politique io tsisy masaky mivolagna resaka état fédéral, tsisy mivolagna zay pour, tsy maro olo mivolagna zegny. Antoko politique jiaby dans l'équipe de Ravalmana par exemple tsisy mivolagna, dans l'équipe de tsisy mivolagna, tsisy mivolagna ah de député par exemple reo mbola masaky mivolagna. Le olo tia hiditra agnatin'ny fifidianana io tsisy araiky masaky mivolagna zegny. Soit tsy hainareo magnazava resaka état fédéral io, soit zay masaky mivolagna avandy a, zay masaky mivolagna avandy. Et franchement, état fédéral, avoir les enfants, hein, égalité des chances pour chacun, pour chacun. Tu veux faire de l'électricité, ben tu es électricien dans tel endroit, tu n'es pas obligé d'aller à Tanarive pour étudier l'électricité. Tu veux faire du tourisme, école de tourisme, et tu es dans un endroit, tu n'es pas obligé d'aller à Tanarive, hein. Après, il y a des trucs spécialisés, admettons tout ce qui est l'océan par exemple, la mer. C'est vrai que vous devez aller les gens de Tana, ils sont obligés de se déplacer pour aller à Brest par exemple, à Toulon, pour étudier tout ce qui est dans la mer. C'est normal, ah raha zay normal. Tout ça, ça existe un peu partout. Fa mivolagna fa agnavakavaka e, izarazara raha, non, tsy zegny. Exemple zay izy io mila spécialiste, je sais pas moi, de pommes de terre par exemple à Diego Suarez, eh ben ça nous empêche pas d'appeler les gens de Tana: venez nous aider, on a besoin d'un spécialiste, ah on vous appelle. Ah zegny tsy sasany volana ah mila visa mba mandeha à Diego koa fa état fédéral. Vous vous rendez compte, pardon, vous vous rendez compte de ça, à quel point nabadoagna le vahoaka, nabadoagna tsy mila haindreo fa état fédéral ty ampandroso firenenantsika. Tsy saraiky masaky mivolagna zegny état fédéral égale liberté pour tous, égalité pour tous. Ah mahazo gâteau colonel Michael, mahazo gâteau koa raiky ty agny. Ah tout le monde, la route là, ah notre route, il est pourri, bon ok, démerdez-vous, allez-y chercher un investisseur, discutez avec les investisseurs, soyez libre. Zegny atiavako maramila. L'armée, on dit, avec la barre de fer on peut tout faire. Je te donne une mission, tu l'accomplis. De moyens, je m'en fous, ah le moyen, je m'en fous, tu dois finir la mission, c'est comme ça. Ah il te donne l'autonomie, il te donne l'autonomie, ah. Il te dit: tu pars d'un point A, tu vas aller à un point B, tu dois arriver avec tes hommes, tu te démerdes, ah, démerde anao, ah, tu peux faire tout ça. Mais à Madagascar, tu vas aller à un point de un point A, un point B, il faut que tu attends. Tananarive te dit: tu vas passer par là, tu vois cette route là, il faut que tu passes par là, il faut que tu vois, tout est karaha zazamena. Volaniko aminareo zegny, karaha zazamena voateraka igny, ah, izy micommande ty raha hoaninao niany e, ah, niany anao mihina compote mare, anao mihina ty, karaha zazamena. Volaniko aminareo zegny atsara androso firenena. Hitanareo amizay zanakanareo tsy ambelanareo libre, ah, tsisy confiance aminazy zegny anareo. Normal, après il y a des rébellions. Ah, papa, anao tsy manana confiance aminakazy la ta, c'est normal, après les enfants, ils deviennent têtus. Izy koa tsy avoa, tsy lavitsy aiky iny, tsy hainy raha io ratsy fa tsara, parce que vous le laissez pas, vous ne le laissez pas. Karaha zegny province aby io tsy ambelanareo miegny ka ataova karaha zegny boka zanakanareo. À la fin, ils vont être soit assister toujours, il faut les assister. Ah, eo amizay mahita raha misitrika amizay boka le tsy haiko fôtony tout le temps assister. Ah, eo amizay izy, ah, za ndeha giaka toaka e, misitriky, ah, le vieux koa mahita za popony exemple, za milay izy migiaka toaka agny izy koa mamo ary izy mandry amy lalabe eny fa, ah, ratsy izy ty, amilay izy mitana môtro agny eny fa ratsy izy ty, fa tout le temps izy vola non tsy agny, ah, karaha ty ampidirinao agnatin'ny trou ty, karaha ty ataonao, mais eh, ça va pas ou quoi? Ah, justement, Charles, ça c'est leur privilège, ils veulent défendre mais ils arrivent pas, ils diabolisent après, ils diabolisent la moindre des choses. Tokony volagna boka anareo eh, zay tsy mila état fédéral fôtony état central ty fa nagnapetraka raha karaha ty, fa nagnapetraka raha karaha ty, fa nagnapetraka raha karaha ty dans toute Madagascar. Ah, marigna e, mais non, bilan ino? Bilan tsisy, bilan-nareo tsisy, zéro bilan-nareo, coup d'état sur coup d'état zegny bilan-nareo boka, coup d'état sur coup d'état. Ah, azao mandrongona, ah, anareo tsy tia, ah, anareo le français, zay tsy mila anareo zegny. Après amizay zay ataonareo fa raciste, volaniko zay ataonareo fa raciste. Azovy nandrongona Marc Ravalomanana, ah, Andry Rajoely niaraka tamindreo Sarkozy, ah, zay amizay ataonareo fa zay andeha andafo Madagasikara amy vazaha, zay andeha andafo Madagasikara amy vazaha. Non, zay mahay situation eto amy France, zay tsy mety ribiribeny la France, tu vois. Za tsy diaboliser la France, za tsy diaboliser la France, parce que la France me donne tout ce que je veux, il me donne tout ce que je veux. Ah, mais c'est pas demain que la France volagna aminakahy ataova ty raha tsy manjary amy Madagasikara ke za gneky. Ah, za tsy tambitamby la France azahoagna nationalité français, parce que je suis déjà français. Zay olo mitambitamby izy karaha ataon'Andry Rajoely io fo ribiribeny la France, ribiribeny la France izy magneky, ah, izy tsy maintsy magneky iriery, tu vois, tout ça. Eo amizay misy problème, ah, milefa en France rô, or que reo tsy mankatia la France, magnasary tsy mankatia la France, tsy mankatia la France anareo. État central, état unitaire mbola amy la France zegny héritage namaiza amy la France Madagasikara, juste niala la France anareo élite ao Antananarivo micommande raha jiaby io. Tsy président micommande, za fa mivolagna aminareo zegny io, tsy président micommande anareo, élite micommande ao. Nareo agnapetraka zay raha olo tia apetraka anareo, i Ratsirahona, i Riajo, i Riery. Ah, vous avez un comment ça, c'est des mafias. Anareo koa ny mafia e, anareo mafia. Ah, ataonareo zay raha mety aminareo. Ah, en fait vous êtes pas là pour anareo. Volaniko aminareo zegny, tsy tia tanindrazana volaiza anareo mivolagna tia tanindrazana, volaiza nareo fa mivolagna fa patriotisme, anareo tsy patriote. Tsisy anjatianareo Madagasikara raha tiavanareo Madagasikara ao, tu vois, agnambanimbany le vahoaka madiniky andeha angalatra raha misy a Madagasikara ao. Ah, zay ty tsy mangataka, tsy mangalatra Madagasikara, au contraire. Ah. Zay diaspora par exemple, firy milliard alefanay tous les ans? Firy milliard? Dikan'izay zay miparticipe. Ninareo ndraiky ke firy milliard angalarinareo Madagasikara io? Amizay nareo milefa amy la France, soit milefa en Suisse, soit milefa, tu vois, ahiry. NC Christian tia tanindrazana nareo a tamin'ny rongo na Marc Ravalomanana nandeha tahizy en Afrique du Sud. Aia Andry Rajoely? Tia tanindrazana anareo azao nandafo firenena zay va nareo mandafo firenena, nareo mandafo firenena zay. Patriotisme zay tsy choix, volaniko zegny, zay tsy choix, tegna tsy choix zay. Zay koa ny choix, zay koa ny choix zay nipetraka atao ta Madagasikara atao zay koa namezanareo éducation na namezanareo asa name zay ndeha hidriky maramila zegny tsy volagninareo, fa zay hidriky maramila tsy volagninareo, mila magnefa au mérite, au mérite. Maramila vazaha, je vous dis hein, à 8 ans de service anao koa tsy galon de caporal chef, anao koa tsy nazy CAT2 nao, anao viré. Même babanao général zegny, même président, tu vois, anao viré, tsisy olo mijery zegny à Madagasikara. Même anao laquais anao amezandreo diplôme, anao vadiko major de promotion, officier agny anao, tu vois, fa karaha zegny agny, c'est au mérite, c'est au mérite zegny. Amizay olo jiaby zao mivolagna: "Ah, anareo bado anareo." C'est normal, de toute façon anareo intellectuel, anareo koa intellectuel marigny, tsy karaha io Madagasikara zio. Zay volaniko, za tsy matoky politicien ao a Madagasikara. Sitrany koa apitranareo io colonel Michael tsy voafidy, volagninareo zegny izy koa mbola hitsika agnatin'ny fifidianana fotsika zio, tsisy raha manjary, tsisy raha manjary. Simple, état fédéral zay simple, simple io, tsy mila fifidianana. A anareo fa mivolagna décentralisation effective, apitranareo boka eo amizay, changetsika hely fo loi agnatin'ny constitution, tsy maro izao, tsy maro, automatique mipetraka état fédéral io, tsisy adipoko io, tsisy adipoko. Par contre izy koa tsy apetraka anareo état fédéral, vous allez regretter. Za fa mivolagna aminareo, vous allez regretter. Possible tsy vahoa, tsy anareo regretter, fôtony anareo manambola, anareo ndeha ilefa, fa vahoaka madiniky zio magnasasa io a, eux ils vont regretter, eux ils vont regretter, fôtony andeha mpiady olo. Hitanareo ireo koa fa miady igny reo, nefa milefa tout de suite. Zavanjy Rajoely niady igny pa nalena avion io, fa nilefa nitiliny. Vahoaka madinika amizay ao, vahoaka madinika amizay ampijaliagna io a. Donc za mivolagna aminareo, état fédéral io koa tsy azotsika amity io, tsisy anjazahoantsika izy. Mais za mavozy izy koa tsy azotsika ty io, nareo mahita ady marigny a io, nareo mahita ady marigny. Za fa mivolagna aminareo zegny io, tsy raha volaniko aminareo io tandriazinareo, fôtony volaniko aminareo Rwanda karaha io a, fôtony ataovy e, ataovy e, ataovy e, tsy nambela reo matoky fa ah, zay misy vola, tsisy olo mavoarongona anay eto. Karaha zay ny volagniny Andry Rajoely, karaha zay maro olo eto nagnasasa za io tsy voarongona anareo Ravatomanga zegny, Andry Rajoely zegny. Oh, l'argent n'achète pas tout, l'argent n'achète pas tout, l'argent achète que les imbéciles. Ah, i tsy il pense pas à demain, il pense pas à demain io. Volaniko aminareo, l'argent io mipetraka io, volaniko zay. Tsary nisy corbillard nandeha nitondra coffre-fort nandeha tamy cimetière. Tu es venu nu, tu retourneras nu. Tsao tsy hainareo zegny. Moi je suis fier, za mivolagna aminareo zegny, za mivolagna: ah, za tsy nangalatra olo a amin'ny hevikonaka, nazahoako retraite-naka, za niady tout simplement zeny. Amizay za misy olo mivolagna: "Ah, namezan'ny colonel Michael vola anao nde parata." Ary za tsy mila, ary za tsy mila. Nino antony haiko za koa fa nejiky karaha dealer baka igny a amare anao titina agny anao namezako vola anao nataoko karaha zegny a. Zegny erreur anareo, que ce soit député anareo, que ce soit ministre anareo, izy koa fa nangalatra anareo, dites bien dans votre tête que jusqu'à la fin de votre vie possible aby, zanaka anareo, taranaka anareo jiaby misubira conséquence io. Zavanareo conséquence misubira zanaka ananjy Rajoely tout simplement. Zahavanareo conséquence. Ataova raha madio, tout simplement, ataova raha madio. Ataova raha madio zegny fo. Apitsa état fédéral zay tsy tia mafana foanazy, mangala rano glaçon izy, soit migiaka jus de papaye izy koa fa mafana foanazy. Fa jusqu'à farany vanko aminareo, atsika tsy maintsy miady état fédéral. Voilà zegny izy. Bon dimanche anareo. Fifi, si tu es emmerdé, tsara ny live-naka matoa anao mipetraka io, tsara izy, tsara izy, tu vois. Za koa tsy tia live-n'olo, za tsy mizaha izy e, za miala eo, volaniko zegny. Haiko anao olo avoefa anao miditsy koa, miditsy koa andeha andoto, fa tsy magnino igny, tsy magnino. Voilà, zay fa vacciné, volaniko zegny. C'est pas les petits trucs comme ça le asasanareo io fa, tu vois, zay fa vacciné zegny izy e. Merci aminareo, merci.